Atolotry ny Viva Radio anao. Jodasy Mpitia. Tantara nosoratan'i Akora Voasetra. Novelomin'i. Rakoto. Faly. Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Iravo. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Jodasy Mpitia. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra. Fa hono aho sendra. Ahoana izay ry papa? Rahoviana moa le ty no hanainga e? Ny fotoana anie mandeha ihany anako ô! Amin'ny samedi. Hay! Fa inona marina hono tsy itiavan'i papa mipetraka eny amin'ny cité e? Hum! Vehivavy anie ianao ry sendra e! Sady ihany koa vahiny. Ny tany rahateo efa tsy milamy manaka. Aa! Aleo any amin'ny CNN aloha ndry no mipetraka e! Any koa mba tena azo antoka tsara re anako ô! Ka na ny toerana nifindran-dry taty Seheno ary anie tsy hitako akory e! Sady tsisy namana mihitsy any! Humm sendra! Fa hianatra ve sa hiala sasatra no alehanao any e? Tsy efa nomeny anao moa le adiresiny vaovao? Tsy hitako mihitsy izay olana amin'izany anako ô! Mba lalina koa izany tantara izany marina. Mpiandry omby handeha hody hariva hono no nahita nentin-drano efa tsy nahatsiaro tena intsony. Roa andro hono nipetraka tao amin-dry zareo. Vita izay dia nateriny tao amin'ny akany fanavotana. Dia tao hono ny lahin-dry papa Edmond ka notezainy. Fa ny tena nampalahelo ahy koa aloha dia ilay rangahy nahita sy nanavotra ahy kay efa maty roa taona lasa izay. Tsy hitako akory mba hoe isaorako. Dia aiza izany ilay tany niaviako e? Tsy tsaroako hatramin'ny nianarako intsony koa vokatr'ilay tsy fahatsiarovan-tena nahazo ahy. Izay no tenenin'ny professeur Rambilo. Ary ireo tena ray aman-dreniko. Aiza amin'izao? Mbola velona ve sa sanatria efa maty? Tsia angamba ilay izy. Ie. Vavahady mena, trano miloko manga tanora. Tena tia mihitsy izany ilay tranon-dry Taty Seheno. Andraso ampanenoiko ity sonnerie ity. Izay. Ary misy olona mitady ange io e! Nefa ry papa sy maman tsy ato akory. Soa ihany aho izany fa miverina. Ary tsy ato ary ve ry taty Seheno e? Toa tsisy mamaly mihitsy. Hay misy olona manatona ity kay. Mety mitady olona ato koa angamba ry zareo nefa tsisy olona ato. Manao ahoana akia? Bonjour. Hum, inona no azoko anampiana anao izay? Mitady an'ilay olona mipetraka ato anefa ry zareo ohatran'ny toa tsisy ato akory. Hum, fa iza moa ilay olona tadiavinao raha tsy mahadiso e? Izay mantsy no mipetraka ato ko. Izany ve? Fa angaha tsy ry Madame Seheno no mipetraka ato? Madame Seheno Malala ve? Ie, izy mihitsy. Ity mihitsy nefa ilay nolazainy, vavahady mena dia trano miloko manga tanora hozy. Itsy ampita itsy kosa ko. Ary tena mitovy be marina kay ilay trano, ny vavahady samy menamena, ny trano ihany koa mitovy loko, manga tanora avokoa. Mitovy tanteraka. Mety io tokoa angamba e! Tena azafady fa za koa mbola vahiny be eto. Hum, tsy maninona ka. Sady samy iray avokoa nge ireo fa ampanofaina fotsiny ny iray e! Zany ve? Tena mitovy be kosa aloha le izy e! Ilaozako ary aloha ianao e! Dia mbola mamerina ny fialan-tsiny ihany tamin'ilay tsy fahafantarana. Ndry koa, efa hoe tsy maninona hoa. Eny ary e! Ary manja kely izy izany a! Sady tiako be ilay fitsikiny. Nisy fa nisy nampandroso. Ary aleo koa handeha hamoha vavahady dia hiditra fa tsy. 98.8. Dia iny izy fa nivoaka. Ary andraso hamelona fiara dia enjehina. Ao miakara e! Lalana iraisana ihany iko. Oay, misaotra. Manao ahoana ianao? Salama tsara aty, iza marina moa? Eny tokoa, i Sendra no anarako. Hay, miandry aina ary. Dia faly mahafantatra an'i Sendra. Tsara anarana be a! Izaho koa faly mahafantatra anao, ary ianao be vazivazy be an! Ary andeha aiza moa izany ry ity e? Fa angaha moa tsy hoe iray lalana indray tsika ka izany hoe izay lalanao izany ny lalako? Ndry ity kay no tena be vazivazy ko! Dia samy be vazivazy izany ko! Andeha ho eny Ankatso aho re a! Renao? Ka ndao ary aloha ndry no ateriko e! Dia andrasako, tsy maninona? Ianao ty koa o, zarako aza ko! Misaotra mialoha izany. Enim-bolana izay no nampinamana anay sy Nary. Nahafinaritra ahy izy. Tsotra, sariaka, be fitiavana be mihitsy. Saingy toa fitiavana namana ihany. Nefa izaho toa lasa ohatran'ny tia azy izany. Eh, Nary ity. Andraso raisina. Allô? Inona ary izany resaka ho resahan'i Nary ahy izany? Sa izay kosa izy vao vonona ny hitory fitiavana ahy? Enga anie! Tia za koa! Hay, iny kosa eny amin'ny fiarany. Salut ndry. Salut, tonga soa. Tratra soa. Efa ela be nga ndry ny teto. Tena azafady akia ry sendra. Tsy izany mantsy fa nisy zavatra nanahirana kely ahy tao am-piasana tao. Vao fefak'adiny izay ka. Tsy maninona letsy a. Hum, ka ndao re tsika miresadresaka e. Sa hiditra restaurant? Aleo eto ihany ka. Eto mba mangatsiatsiaka, sa ahoana? Eny tokoa. Hum, dia ahoana akia, inona vaovao ndry? Zao faly mahita an'lah zao ko. Sady elah zao no manana vaovao avy amiko. Hum, ka tsy zany akia ry sendra fa zao a. Hum, mihaino an'lah aho. Zaho mba ho eto any amin'ilay ambanivohitrareo e. Nary ty koa o! Dia izay fotsiny ve no tediavan'lah taty? Ah, ndray kosa ry sendra, fa maninona ka? Hein? Sa tsy mety ve zany? Tsy hoe tsy mety fa noheveriko fa mba zava-dehibe ny niantsoan'lah ako. Ka zava-dehibe amiko ange izany e! Zava-dehibe e? Zava-dehibe ahoana? Mba te hiaina ao anatin'izany tontolo ambanivohitra izany aho. Hitan-dry? Za anie akia ka mbola tsy tany amin'ireny toerana ireny mihitsy e! Raha tsy teto an-drenivohitra dia tany ivelany foana. Ndao moa akia ry sendra, na fotoana fohy fotsiny ary ange tsy maninona e! Zao fa ny fiarako no entintsika. Sendra eo moa e! Eny ary e! Tena tsy nampoiziko indray ny marina. Za nefa mba efa nanantena ery hoe hitory ny fitiavany ahy izy. Kay zavatra hafa mihitsy. Andraso vetivety ry sendra. Fa maninona ialahy no mijanona? Ohatran'ny efa nandehanako izany aho ity toerana ity fa tsy tsaroako hoe oviana. Ka ialahy ihany ary niteny tamiko hoe mbola tsy nandeha tamina toerana ohatran'izao ko. Tsy azoko mihitsy koa izany. Ka za koa aza mba gagako. Sa tsy CEG nga ry ery amin'ny tanàna kely voadidina ala ry? Ie, CEG Antsahavola io. Fa ahoana koa no nahafantaran'lah hoe CEG io? Kay, ay! Marary be indray izany lohako izany. Sendra. Nary, fa naninona tampoka teo koa ialahy e? An? Ao aloha sotroy ity rano ity. Zay. Misaotra akia. Zay vao azoko ny aina marina. F'inona koa no nahazo an'lah tampoka teo e? Ka zao e. Isaky ny misy zavatra tsaroako tampoka dia marary be ohatran'izany foana hoa ny lohako. Mety efa nianatra tao amin'ny sekoly koa angamba aho taloha. No tsy haiko aloha e. Ahoana koa ary izany? Enao ary izao vao taty ko hoe efa nianatra tao ahoana? Eritreritra fotsiny iny ka. Fa mbola lavitra be nga le tanàna? Efa akaiky ka. Mihodina kely eo ambadika eo tsika dia mahatazana an'le tanàna. Hay e! Ndao ary tohizana ny dia e! Ao, ah, mandrosoa daholo ry anakisany e, mandrosoa e. Mandrosoa aty amin'ny lalindalina e. Andao Nary a, mandrosoa. Eny tompoko, misaotra anareo. Ohatran'ny efa hitako izany ity rangahy ity a! Taiza ary? Mipetrapetraha se a! Aza mihafahafa mihitsy e! Ireny ny seza mipetraha e! Ah, misaotra indrindra. Hum, ka inona hono izato vaovao nentinareo avy lavitra ary e? Tsy dia misy vaovao re ry dada fa mba te hahita ny aty amintsika hono Nary dia nentiko a! Ndry koa manao izay mahamenatra. Hay ve e! Nareo ireo tokoa. Tsy maninona re izany e! Sady mba maka rivotra kely koa e! Sa ahoana ry Nary a? Izay mihitsy ry dadan'i Sendra. Sady ny ao an-drenivohitra ao koa nge tsisy afa-tsy rotoroto e! Ny rivotra maloto tsy mba mitovy amin'ny aty mihitsy. Izay aloha dia marina anako ô! Hafa mihitsy ny aty an! Fa hono tokoa e! Nareo ireto moa izany mpifaninona marina? Papa koa o! Mpifaninona ahoana koa ary? Ka ohatry ny hoe mpifankatia sa tsy haiko? Humm! Mpifaninona hono tsika ry Nary a! Nareo mianaka ireto koa dia tena mahatsikaiky ahy mihitsy ko! Humm! Mpinamana be re izay sendra ry Dada Rafato a! Ah, efa re! Mahafinaritra re izany rankizy a! Namana tokoa mantsy hono no mivadika ho lasa fitiavana rehefa ela ny ela a! Sa ahoana e? Nary a, andao aloha handalo kely ato amin'ny zokinay ato. Ato mantsy izy mipetraka. Andao ary e. Ody Razoky a! Za ihany e! Ato ihany ve nareo e? Andraso fa ho avy aho e! Hay ve i Bavy e? Salama daholo nareo? Ary misy vahiny anie tsika izany e? Ee. Manao ahoana tompoko ô? Salama tsara e! Ao mandrosoa e! Mandrosoa nareo. Eny ary e! Ka iza moa izato vahintsika ry sendra? Nary, namako izy. Dia izy kosa ry Nary no Naina, zokiko lahy. Faly mahafantatra anao tompoko. Faly mahafantatra ry Nary a. Ka inona ny vaovao malaza any an-drenivohitra any ry Valy a? Sa. Naina ity koa o! Fa Valy ahoana koa e? Ka zany ko. Ndry koa mba mivazivazy kosa izy ko! Sa tsy izany kosa ry zoky Naina? Tsy nianatra izay io dia mba nidina taty e! Sady Nary koa mba te hahita ny aty amintsika. Ary lasa aiza daholo any ny toa ohatry ny elah irery ny ato sa? Ka izy mianadahy lasa nianatra e! Lisy indray lasa niantsena. Tsy nifanena taminareo tany nga izy? Ka ahoana ry se ry Nary a? Toa tsy be teny mihitsy anie ianao izany e! Mahafinaritra be aty aminareo ka! Tena mahafinaritra be mihitsy! Tsy Tsy hoe tsy be teny fa ty anabavin'i se ty koa tsisy andaharana mihitsy ko. Tsy mafy elah a! Kay, Tsisy marary nge andaharana zany se ahoana e! koa? Maty an-tanako kay. Ka elah tsinona mahatsiravina ko, ataovy eo ihany ary. Nareo reto koa ka hijanona hisakafo izany sa? Aleo Rarivo zay vao misakafo aty e, dada koa mantsy efa manomana ao. Hay ve, tsy maninona ka. Sady samy eto an-tanàna ihany tsika ko. Ka eto mijery tanàna ary aloha io valilahiko io e, sa ahoana ry Nary? Nareo reto koa dia misahirana ko. Ah, mety daholo izay atao e. Za manaraka fotsiny ko. Ka efa zay mihitsy moa ny programanay io fa nandalo mba hivily kely fotsiny ko. Aleo aloha izay handeha lesy a. Mazotoa elah. Ary be vazivazy be ohatranao koa le zokinao a! Raha i Naina indray tsy mahagaga. Tsy hitako koa nefa maha samy hafa anareo e! Samy tsy matotra mihitsy. Aiza kosa akia fa zany hoa eo ihany fa ty tanàna ity. Maninona letsy? Ohatran'ny hoe fa mipetraka teto amin'ity tanàna ity zany aho. Le endrik'ilay nazokinareo koa toa ohatran'ny tsy vaovao amiko zany a. Zay indray elah. Mety ny ho avy angamba no azon'lah an'eritreritra dia lazain'lah fa hoe efa lasa. Misy anie olona manao an'izany e! Hoe rehefa misy toerana tiany aleha Dia lasa mamorona sary ny sainy ka na toerana vao hitany indray par dia lazainy fa efa hitany foana. Zany ve? Fa le tanàna kosa aloha tsara, kelikely sady mahafinaritra. Hum, ary andao amin'izay eto any amin'le tsena ka. Dia avy eo atoron-dry akoho ny EPP. Viva 98.8. Hum, tena tsy diso mihitsy le eritreritro rehefa mipetraka teto amin'ity tanàna ity mihitsy aho e. Ary sao dia mba eto ara le tanindrazako. Dia ahoana nefa no tsy ahafantaran'ny olona ahy? Ireo ray aman-dreniko ihany koa aiza? Izany hoe folo taona izany no niala teto? Dia inona anefa ny antony nialako teto ka? Ny nahatonga tany anaty rano ihany koa no tsy azoko. Sady amin'izay tsy hoe rano ity fa tany an-tsampanana. Sa mifandray ihany ireny? Mbola misavorovoro ihany aloha hatreto ny marina e. Inoako nefa fa na ho ela na ho haingana, tsy maintsy fantatro ny tena tantarako. Tapaka rangahy ny hevitro fa hotohizako ihany ny fanadihadiana miafina izay efa natomboko. Ary aleo ny sefom-pokontany mihitsy no anontaniako. Inoako mantsy fa mahafantatra tsara ny tantaran'ity tanàna ity sy ny zava-nitranga teto izy. Fa ahoana ary sendra? Ahoana izay ry papa? Hum, ohatry ny hafahafa hoa ity namanao ity a, marina e! Hafahafa ahoana re ry papa e? Tsy azoko. Ka inona foana raha mahatonga azy mivoaka any ivelany any matetika e? Amin'izay izy irery amin'io nefa izy vahiny. Hafahafa izany anaka an! Papa ty koa o! Mba mijerijery tanàna izy ko! Izay anie no maha vahiny azy e! Koa maninona ary izy no tsy miaraka aminao ka? Vahiny ve izy tsy tokony hila tompon-tanàna hitari-dalana azy hozy ianao ka? Ka mety hoe le mandeha irery mihitsy no tsy tiany ko! Tsotsotra anie izany valin-teninao izany ry sendra e! Mba alefaso lavitra ihany ny sainao anaka! Sao dia mba dahalo ary ity namanao ity e! Marina! Aa papa ty koa inona ary ty lazainao? Ody ry zareo a! Ao ihany ve nareo e? Mandrosoa lesy ry Naina a! Mandrosoa e! Hatrany izay mianaka ka! Mandrosoa ialahy! Salama daholo. Eh, bonjour letsy a! Salama ka! Ary nga nary tsoka? Neveriko f'efa tonga anie izy teo e! Fa nga hitan'lah izy teo? Hum! Hitako niresaka tamin'i Ravelo sefom-pokontany tery an-tsena tery ry zareo. Hein! Hitanao izany ry Sendra, hitanao izany a! Fa misy inona ry dada? Tsy azoko. Izao letsy a! Aa. Ty maro mivoaka mandeha irery isan'andro ty, misy zavatra tsy mazavazava mihitsy ao Zay a! indray koa Aa papa. zany ka! Fa zao tokoa e! Ohatran'ireny tsy vahiny eto amin'ny tanàna ireny izany anie hoa izy iny ry Sendra e! Fa ahoana letsy? Indray andro izay izy io a! Hitako tery amoron-drano tsy hita fara tery izy sy le Ravelo iny. Zay ara hoa! Tena hafahafa ity nary ty ka! Mila tena mitandrina tsika! Mila mitandrina ahoana ry papa a? Eny marina hoa! Ka mitondra dahalo ianao sendra fahavalom-pirenena mihitsy ka! Zany ve ry papa? Za koa aloha mahita hoe hafahafa zany ny bandy iny e! Ohatran'ireny tsy vahiny ety ireny zany mihitsy ny adala. Oh ok aloha zay le resaky nareo mianaka fa misy olona zany. Hay ato daholo nareo, salama ry Serinaina. Salama e! Ary avy taiza izy izany? Eny hoa, sady amin'izay dia mandeha irery foana fa tsy mba mitondra namana mihitsy. Hay ve ka nisy zavatra nojereko izay hoa. Le hoe mandeha irery indray moa tsy tiako ho sahirana irery ato dadatoa dia izay no tsy nitondrako ny sendrako. Dadatoa, dadatoa, dadatoa any lavitra aiza koa? Efa tsy vahiny eto intsony izany ianao izao? Sady amin'izay lasa lavitra mihitsy. Hita hoa, ataovy fa ho very any oko. Sendra koa, ko raha tsy zazakely aho ko ho very. Ny sendra koa. Humm, ary mety hitanina zany za sy ingahy Ravelo teo a! Mety mahafanta-javatra ireto fa mila mailomailo! Sao mantsy ka ho simba eto daholo ny tetika rehetra. Za ihany zany ity lazaina hoe Koto ity. Mitamberina amiko ankehitriny ny lasako rehetra. Rafato menakavy. Ry zareo no namono an'ireo ray aman-dreniko. Tena tsy vanona izany raolona. Ary maty teo am-piterahana an'i Sendra ihany koa ny reniny, taona maro lasa izay. Maty irery tao an-trano ny dada. Indrisy, nahantra loatra ianao ry dada. Tonga aty hamaly fitia, saingy ianao moa lasa tsy hiverina intsony. Mandeha am-piadanana dada sy mama malalako ah. Inona no tokony hataoko? Hamaly faty ve? Hono tokoa akia ry sendra? Mihaino an'lah. Fa maninona hoa nareo irery no mipetraka aty nefa ny fianakavianareo any an-drenivohitra daholo? Hay ve e! Ka eto mihitsy moa ny tanindrazanay ko! Fa nisy zandrin'i dada ihany aloha niara-nipetraka tamin-dry zareo teto taloha e! An? Taloha ahoana akia? Sa lasa nifindra toerana? Toa hoe maty daholo hono izy telo mianaka raha araka ny fitantaran'i Dada. Na za aza angaha mbola nahita maso an'izany koa e! Vao teraka aho mantsy tamin'izany. Zany ve akia? Hum, fa maty naninona ka? Ary iza ny anaran'io zandrin'i dadanareo io? Randria. Ahoana tsara? Ary toa taitra be koa ianao. Fa misy inona? Hum, tsy maninona ka. Mety anarana mitovy fotsiny. Eh, dia inona hono nahafaty azy ireo? Ilay ramatoa maty teo am-piterahana ny zanany hono. I Koto kosa toa hoe maty namono tena irery tamin'ny rano tsy hita fara izany e. Randria kosa maty irery tao an-tranony tao. Marina hoe? Andriamanitra ô, loza inona ity? Mpihavana zany izay sendra? Inona re ty e? Dia sahan'izy mianaka ve ny nanao anay ohatran'ireny nefa dia havana ihany? Fa inona koa ary ty mahazo an'i Nary? Eo! Lasa saina be anie Nary izany e! Nary! Nary! Hum, lasa saina fotsiny aho fa dia inona loatra re ny ratsy nataon'izy telo mianaka ireto no dia lany tamingana ohatran'izany e? Mety hoe nanao ratsy be teto an-tanàna angambako dia tratran'ny tsy nipiaraha-monina, tsy haiko. Dia ho izany tokoa ve sanatria? Hum, ohatran'ny mahaliana ahy ny tantarany e! mihitsy ny saiko amin'ity narinary ity ka. Hum. Iza no mahalala raha dahalo mpitsikilo tonga handroba tanàna io? Oay, ry lanitra ô, inona izany? Tena nisy nandona mafy ny varavarana. Iza indray izany manao sangy ratsy amin'ny andro alina izany e? Toa hanapaka ny lalan-drako ireto ankizy ireto marina mafy ka. Aleo mihitsy alehako any fa mahatsiravina. Ary inona koa ity e? Taratasy, ie, tena taratasy ity. Iza indray ary no nametraka an'ity teto e? Andraso mihitsy aloha antsoiko daholo ny ankizy ka. Mahazo amiko indray izay nanao an'ity androany. Fa ahoana koa ary izany e? Sendra milaza fa na izy aza tsy naheno an'izany feom-baravarana izany. Eny, na ny masony koa aza hitako hoe mbola rendremana be izany. Nary ihany koa torak'izany dia iza ary izany no nandona ny varavarako teto e? Hum. Ary aleo mody sokafako ity taratasy ity aloha dia hojereko izay ato anatiny ka. Lasa aloha ary. Inona koa izato soratra an? Miarahaba anao zoky malala. Aza matahotra fa za ihany ity. Tonga ny fotoana. Le mpamadika. Dia teboka telo no namaranany azy. Ry lanitra ô, inona no tian'ity taratasy ity ambara e? Zoky malala. Tonga ny fotoana. Le mpamadika. Dia dia teboka telo. Izany hoe mbola hitohy angamba ny tantara? Tsy haiko. Tena misy olona samy sangy ratsy ao ka. Inona ary e? Viva 98.8. Mipetraha aloha lamina fa misy zavatra tsy mazava ity a. Ahoana ry papa? Ary ino ity manaitaitra anareo ity e? Tsy azoko mihitsy. Hum. Vakio ny lato e. Aiza? Aiza? Vakio ny lahy iny e. Taratasy inona koa ity e? Vakio letsy a. Hum. Miarahaba anao zoky malala. Aza matahotra fa za ihany ity. Tonga amin'ny fotoana. Ilay mpamadika. Tsy azoko. Fa misy inona dia inona dikan'ity taratasy ity e? Le tiako. Dia inona izany izao ny fahazoan'lah an'io voambarao io ka inona io? Ka taratasy taiza ity anefa e? Nisy nametraka teo alohan'ny varavarako tamin'ny alina lesy iny a! Tsy haiko anefa izay nametraka azy teo. Efa nanontaniako daholo ny ankizy fa an an! Izany ve ry papa? Eny oa! Dia iza ary nametraka an'ity teo? Sa matotoa? Aza mba miteniteny foana letsy a! Matotoa ahoana koa e? Ka ho iza fotsiny izao ary nametraka an'ity teo raha izany ka? Eo indrindra tsika izao. Inona avy? Jereo any aty ry papa e! Inona indray le ty tia an? Iny vakio e! Hitako tao an-tranonay ity rehefa za hifoha maraina iny. Ao e lesy e! Miarahaba anao zoky malala, aza matahotra fa za ihany ity, tonga ny fotoana, le mpamadika, de teboka telo, ary tena dika mitovy ohatran'le tato an-trano ihany koa ity tia! Ka zany mihitsy! Izany hoe olona anankiray ihany izany nametraka an'ireo taratasy ireo teo raha izany no izy. Ny tany aminay sy ny tato amin'i Papa. Eny tokoa lesy, fa ahoana ary izao e, an? Ahoana moa ry Papa ny ahafahan'i Nary mitsofoka any an-tranonay amin'ny andro alina, nefa ny trano mihidy? Oadray! Ary manaraka izany, tamin'izaho nanidy trano omaly hariva, mialohan'izaho hatory iny dia tsy nahita taratasy teo ambony latabatra mihitsy aho. Sa tsy natory tato Nary? Natory tato izy ka. Nary? Dia raha tsy Nary ary dia dia ho iza izany ka? Manga ery anie izany resakareo mianaka ato izany e! Ndry koa, manao ahoana? Salama tsara letsy a! Izany hono fa ohatran'ny maheno ny anaran'i Nary izany eto teo fa misy inona? Aa, tsisy inona ka. Ary lasa aiza marina moa izy teo e? Lasa ery avara-tanàna izy. Fa hono tokoa ary Papa? Ahoana izay anaka? Fa inona marina hoa aloha no tena nahafaty an-dry Ingahy Randriamianakavy ireny e? Tsy izany mantsy fa ohatran'ny mahaliana an'i Nary hono ny tantaran-dry zareo ireny. Nary? Ie! Ary toa taitra be koa nareo, fa misy inona? Ahoana moa no fomba nahafantaran'i Nary an'izany tantara izany ka? Eny hoa, ahoana? Nisy fotoana izy nanontany anà mahakasika ny fianakaviantsika. Hoe maninona tsika irery mipetraka aty nefa ny havantsika hozy izy any amin'ny any an-drenivohitra any daholo. Dia nolazaiko izy fa efa nisy zandrin'i dadanay hoa mipetraka teto fa saingy efa maty daholo izy telo mianaka. Hay ve! Fa angaha moa tsy efa notantaraiko anao izany tantara izany ka? Hum! Tena misy mamono izy izany varavarana izany e! Ie, iza ary? Re lanitro, nanjary toa lasa matahotra izany ihany koa aho tiako. Aiza moa ilay jiro teo e? Tena tsy eto ambony latabatra eto intsony koa ilay izy ko. Andriamanitro, misy tanana mangatsiaka be izany mikitika amin'ny vatako izany. Vonjeo re re olona! Vonjeo e! Kay! Maty aho! Ary aiza foana koa ary papa mbola tsy mifoha ihany hatramin'izao. Sakafo ity mangatsiaka ihany. Hum, ry koa. Mety mba reradreraka angamba izy dia mba natoritory maraina ko. Inona moa ny olany amin'izany? Ka ohatran'ny tsy fomban'i papa izao ko. Izy foana mantsy no mamoha ahy isa-maraina. Sa dia ho izany tokoa ve e? Hum, aleo andrasana izy dia miara-misakafo e. Sady andro vao amin'ny enina maraina koa nge izao e. Sa ndry mbola misy programa ho enjehina? Ah, andraso mihitsy ho jerevako any ka. Ary toa tsy ato akory papa. Tsisy olona intsony eo ambony fandriana. Lasa aiza ara? Andraso hoe sokafako ny varavarankely e. Andriamanitra ô! Fa tsy Papa ve ity mitaraboka be ity? Papa! Papa! Nary a! Haingana elah! Papa! Papa! Io, io fa taitra. Fa misy inona ry sendra? Papa! Ary inona koa ny ataon'i Dada Rafatra eo ambany eo? Fa misy inona? Tsy haiko fa izy efa mitaraboka be teo no hitako. Papa! Fa maninona ianao? Sendra kay sendra marary be ato ary inona no ataoko eto e? Ka tsy hainay fa ianao efa nidaraboka be teto no hitanay e! Teto izany ianao natory? Eny a! Na mety nianjera avy eny ambony fandriana ihany koa ka izay no nahatonga ny lohanao narary. Aa nisy ohatry ny nikapoka ny lohako alina dia izay no tsaroako farany. Manina tsara a! Nisy nikapoka ny lohan'i papa a! Sao dia mba manofy ratsy koa ary papa ty amin'io? Aa tena nisy olona tonga mihitsy teo alina ka! Tsy henonareo angaha ireny e? Tsisy entana very ve aloha rankizy a? Tsy naheno an'izany izay sa sendra naheno? Ny trano koa ary mbola nihidy tsara ko! Ahoana koa ary izany? Eny hoa! Ahoana koa ary izany? Ny entana ato an-trano ary tsisy mipika na kely ary ko! Fa mety nianjera izay papa a! Iza koa no mahalala raha ny ity le narin-doza ity ihany no tonga tato dia nidaraboka e! Izany ve rankizy a! Mangina mihitsy angamba ny atoko ato e! Jereo kely anie sendra kay! Ao e! Jereo kely anaka! Ao! Eny tokoa, mangana be ato! Izany ve? Tena tsy nianjera izao ry Nary fa nisy nidaroka mihitsy izy a! Jere lany e! Jere e! Eny tokoa, dia iza ary anefa e? Tena henjana indray izany zavatra nahazo anareo izany ry papa a! Tena lozako. Tena voaporofo izany fa tena nary mihitsy ny poizina e! Raha mahatotoa indray dia mahatotoa an'iza anefa? Izany anie hoa e! Fa ny tena nahagaga koa dia ity taratasy hafa ity indray ko! Taratasy hafa ahoana indray ry papa a? Ao e! Io e! Zoky malala, tonga ny fotoana, ho avy aho haka ny anjarako, ilay mpamadika, teboka telo. Fa ahoana koa ity taratasy ity ry papa? Aa, zao aloha ry Naina, raha ilay resaka taratasy indray nefa toa tsisy idiran'i Nary a! Lasa ihany mihitsy ny saiko ry Naina amin'ity tranga hafahafa ity a! Tena marina moa e! Ka eo indrindra tsika izao. Ary maninona moa raha mampandre ny sefom-pokontany sy ny zandary tsika e? Sa ahoana fijerin'i papa an'izay? Ah, izay tokoa angamba lesy no atao, andao izay mihitsy ny atao ka. Ka zao ry sendra, niantso anah teo ry papa. Hoe ahoana letsy? Tokony efa hiverina amin'izay hono ako. Tsy izany mantsy fa hanainga an'ny herinandro ho any ivelany indray ry zareo ko. Izany ve? Dia hiakatra amin'izay izany e? Ndry ihany io raha mbola hoe hijanona na hoe hiary hiverina amiko ko. Fa oviana ialahy no handeha? Rafakapitso angambany ko. Amin'ny zoma izany e? Fa maninona lesy raha mba sabotsy dia mba miaraka? Ka za aza mety handeha rahampitso indray ko! Eto aho mantsy vao mandinika hoe hay tokoa moa za ty misy fotoana amin'olona rahampitso hariva, saika tsy tadidiko marina. Zany ve? Mety tsy tafaraka zany tsika ko! Za mantsy mety amin'ny sabotsy any mihitsy vao hiverina. Eny e, ndry ihany io ko! Loza ny ry papa e! Fa misy inona indray ity a? Inona indray no nahazo an'ilay? Jereo ity taratasy ity, vakio. Eo aty hoe taratasy inona indray re izany ry lanitra o! Ao anie tsy tonga ny fotoana, ilay mpamadika teboka telo sady nataony sora-baventy menamena be mihitsy, tena fambara loza ity ry Naina a! Fambara loza ity. Ka zay ne no lazaiko an'i papa teo hoe loza ity e! Ary nanao ahoana ny tany amin'ny zandary nalehan'i papa tany aloha e? Eny e, efa napetrako aloha ny fitoriana e. Zaho anie tsy manahy ihany hoe sao dia mba matotoa ihany ary. Raha ny olona eto an-tanàna toa tsy hahavita an'izao an! Tsy haiko aloha e, sa i Nary no nanao tampody fohy an? Za anefa ry papa mahita hoe tsy Nary mihitsy ny ao ambadika io a! Dia iza ary e? Tena mila mitady hevitra tsika farak'izay haingana ary farak'izay tena haingana dia haingana. Raha zao mantsy no mitohy a, mety hitatra zavatra hafa. Ary mety hiafara hatramin'ny aina mihitsy. Aza hitako re zany. Ary zao no atao e, maninona moa raha mifindra ato aminay aloha nareo efa mianaka e? Mba hafa ihany mantsy ny be noho ny vitsiko, sa ahoana hozy ialahy? Mety zany. Tena marina. Raikitra izany tsy maninona aloha mifindra aty zay e. Viva 98.8. Fa misy inona ry papa a? Inona ny anton'izao fifindran'izy efa mianaka aty amintsika izao? Misy mitady fofona intsika anako. Tsy azoko. Haintsika ahoana? Hazavao tsara aloha ka! Ireto ary. Vakio ireto taratasy ireto dia ho azonao ny tantara sendra iny. Vakio iny. Ao e! Aia tsy nareo menaka? Ah, eny letsy a. Hein, nanao ahoana ny dian'lah tany? Hisy fivoriana hono anio hariva ao amin'ny biraom-pokontany e. Toa hoe tsy maintsy hiroso amin'ny fiambenana hono ny vatan-dehilahy anio alina. Efa tsy milamina mihitsy ny tanàna. Mety kosa aloha izany ko. Ny ahy aloha ireto fananako ireto no tena mampiasa ny saiko ko. Fa ahoana ry papa? Fa ahoana aloha ry papa? Sao dia mba nisy olona nanana vola tamin'i papa ohatra na nisy fanarahana tany aloha tany ohatran'ny hoe tsy tanteraka ka tonga amin'izay izy haka ny anjarany? Humm, sendra tsisy ka. Tena mpisoloky io. Fa raha azoko kosa aloha raha azoko an! Hein! Ty papa ty koa hiady amin'ny matotoa? Aza miteniteny foana letsy a! Tsy maintsy ho fantatra anio alina ny marina rehetra e! Ho aiza eo iny? Dia izay taratasy kely ity ve izany no atahoranareo mianaka? Tena tsy ao aminao anaka ny toerana an! Raha ianao angamba no tratran'ilay daroka be indray alina iny an! Angamba dia tsy haiko intsony koa ka! Aza dia minomino foana re ry papa a! Ary sao dia mba tsy mivavaka ary nareo reto alohan'ny hatory dia lasa ohatran'ny hoe manonofy ratsy izany? Nofy ratsy ahoana ry sendra? Dia ahoana ny mahakasika an'ireo taratasy ireo an? Sa mbola nofy ihany koa izao ianao mamaky taratasy izao? Fa fa iza ireto? Olona maromaro misaron-tava. Tena reto. Mifona re tompoko ô. Mifona e. Aza vonoina re izay e. Naina. Tratrako nga ialahy? Papa, tena ho faty tsika. Tsisy azo atao intsony. Ka Naina, aiza ity ny fokonolona? Ny zandary sy ireo vatan-dehilahy? Mifona re. Mifona fa aza vonoina re izay e. Izay anie tsy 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 nanao ratsy e. Ianao a! Mifona e. Fa inona anefa no ilainareo e? Kay! Maty alohako. Papa! Papa! Naina, fa aiza-tsika izany e? Maharary be lesy ny. Kay, inona no ataontsika sy ialahy eto e? Nisy namaky ny trano papa. Ah! Dia avy eo isika nidarohan'ireo tsy mataho-tody. Izany ve ity? Dia dia lasa daholo izany ny fananana rehetra? Tena very aho marina. Mbola izany fananana izany ihany ve ny anao ry papa? Ary izy efa mianaka. Aiza zareo? Mba nanao ahoana zareo? Andraso hojereko ny vady aman-janako ry papa. Aza hitako marina. Eny tokoa lesy e, mandehana lesy e. Papa! Ahoana e? Loza fa tsy ao intsony izy telo mianaka. An? I Sendra ihany koa anie ka tsy ao amin'ny efitrano intsony. Maninona tsara hoe ry Naina? Inona ity ty lazainà? Inona hoe? Ka zany hoa! Jereo ity taratasy ity. Ity taratasy ity no hitako tao. Hia, hoy lesy, inona indray ary ity? Io aloha anah e! Arahabaina tsy maty fo aman'aina ry ray sy zoky malala isany a! Raha tianareo ho hita sy ho velon'aina soamatsara izy efa mianaka dia ataovy ity zavatra angatahana ity. Inona koa izany? Andraso e! Atero ery amoron-drano ny tsy hita fara, ny taratasim-pananana rehetra iray manontolo anio alina. Tandremo ny mampandre ny hafa na ny fokonolona na ny zandary fa tsy hahita azy efa mianaka intsony nareo le mpamadika. Teboka telo. Inona indray re ty ry lanitra ô! Ho faty any vady aman-janako papa Inona ity e? Inona natao e? Indrindra izy mianadahy kely vao mivady iny azo soloina. Iny ty koa. Inona ary ty lehilahy be ranomaso ty e? Andao hampandre ny zandary avy hatrany lesy to dia zao haingana lah. Ny fa papa ve adala e? Tsy efa noteneniny ao anatin'ilay taratasy ve hoe tsy mahazo mampandre ny zandary fa sao dia ho faty any zareo? Fomba mpanao takalon'aina foana lesy izany e. Ahoana moa no ahafantarany hoe hanao an'izany tsika e? Mangina e! Andao. Ka tena mananihany an'izy efa mianaka ry papa. Ary efa tena fetsy be mihitsy ireto jiolahy ireto. Taratasim-pananana iray manontolo mihitsy no Ah, takiany. mangina aho ah. Raha tsy adala ny olona ka hanome an'izany. Za ve nifofotra dia elah ny vato ambonina fotsiny? Tsy tsy azon'ny lahy amin'izany aho e. Dia inona izany ataontsika? Lasa ihany dia ny fotoana. Dia ahoana ity taratasy diso alefantsika any ity ry papa a? Eh, ty koa lesy. Ahoana amin'ny ahoana f'zoko? Ty no aterintsika eny aloha anio alina sady ireo zandary koa anie efa tsy miala lavitra antsika e. Vao misy tranga hafahafa eo tonga dia raisim-potsiny zalahy. Azonao ve izany e? Ny ahy mantsy ny saiko dia any amin'ny vadiko ihany ko. Eny letsy a! Mba nanao ahoana re izay ilay zanako e? Misakafo ve zareo any? Toa tsy te hieritreritra akory an'izay mety hanjo azy any ny saiko ry papa a! Izy mianadahy kely. Ampio re zah Andriamanitra ô! Mangina lesy aloha. Efa misasaka ity ny alina. To, toa mbola tsy mipoitra ihany ry zareo ity e. Ilay taratasy nefa efa reto daholo. Tsy azoko mihitsy ry papa a! Ary sao dia mba tsy ho avy ary ireny? Na ihany koa hoe sao dia efa azony an-tsaina ny tetika nomanintsika? Aa, tsy mitombina lesy izany a! Andraso aloha, misy zandary manatona ity. Mety nahita zavatra angamba. Andao aloha hanatona eny e. Ndao ary e. Dia ahoana izany atoro papa? Andeha izany e? Ka izay moa vao resany teo lesy ko! Izay aloha izany no ataoko. Mody aloha tsika dia zareo no manohy fiambenana eo e! Olé ty Naina, Naina! Fa misy inona ry papa no toa taitra be nareo a? Fa tsy hitan'lahy ve io trano efa tsy mihidy intsony e, tsy hitan'lahy io e! Tena nisy nandroba tato zany lesy ny tanàna, tena loza ty marina, loza lesy ty Naina. Oay! Tsika mody nasaina nanatitra an'le taratasy, airy le tsy vanona nanao ze nataony tato. Aa, andao lesy aloha hiverina haingana hiantso an'ireo zandary indray a! Maty hafanana koa marina mafy, maty hafananako. Maty ny vady aman-janako ry papa. Inona intsony ny amiko? Very aho e! Mangina ahy le tiako lesy. Ny ahy zao ty taratasim-pananana lasany ity no tena mahakivy ahy. Tena nanenenako indray lesy ny naina no nanala an'ireny tao amin'ny toerana nisy azy tao ihany. Samy velontsika izao lesy e! Mahereza letsy a! Aa! Ny anao dia ho fananana foana! Ka very ny fananako lesy a! Fananana tsy Aa! Tsisy vidiny aminao mihitsy ny vady aman-janako. Aiza izao ny harenao? Aiza? Angaha afaka namonjy anao akory ny harenao? Ataoko inona tsony koa izay taranaka lesy a! Ny fananan'olona vahiny ary ity lasan'ny olona fotsiny ihany, lasa daholo. Tena ty vavanao ty ry papa a! Vitanao ve mamoaka an'izany teny izany? Tia tena loatra ianao, tsy mitsinjo ny hafa mihitsy. Fa dia nahoana loatra re no ianao no raiko e? Naina, fa ialahy koa ary ahoana e? Izy efa mianaka lesy ho tonga foana. Tsy efa azony ve izay ilaina? Tsy ho averina eo ihany ry zareo lesy a! Enga anie, raha mba fantatry ry zareo mantsy fa tanam-polo sisa miandry azy. Na ny trano ivantanana aza moa ity lasan'ny olona. Fa dia inona loatra re ny ataon'izao e? Aleoko le ity maty a! Intsony no ataoko eto ambonin'ity tany ity lesy e! Na ny zandary na ny fokonolona mba nantenaina ary ity aiza akory izay vokany eo ka! Toa ny volantsika fotsiny lesy no lany a! Ary papa, ny harena zany fitady zany, ny herim-po zany fanary. Fa nga koa moa tsika voangaly ka ho faty ankazo tokana aminao ka a! Ary toa tsy taitra mihitsy ity ialahy miteny an'izany e! Moramora moa izany aminah, moramora! Ny fahafaham-baraka antsika, ahoana? Ilay olona nanankarena indrindra teto an-tanàna ity no lasa mahantra farahidiny. Na izay trano nialofana aza moa toa tsisy intsony ka! Fa hono ary papa, Inona e? Tsy ho raisim-potsiny eto marina ve moa izany zareo rehefa tonga aty ka? Ny amin'ity trano ity? Lety koa! Aiza ary ialahy izany an? Fa ahoana? Raha tsy adala izy ko! Ovainy amin'ny anarany daholo aloha letsy ireny taratasy ireny a! Any aoriana any amin'izay tonga ho azy izy avy eo. Inona no ataon'lah? Na ny taratasy izay manamarina fa antsika ara tsisy intsony e! Efa fananany lesy ity a! Zany tokoa e! Zany ko! Ny ary papa, reo vady aman-janako no tena mampiasa ny saiko a! Ah, mangina aloha e! Rehefa tonga eto velona soamatsara ireny dia izay no mba fifaliako. Viva 98.8. Herinandro izay no lasa. Tsy hita ihany izy efa mianaka. Tsy hay hoe velona sa sanatria maty. Papa ary tsy mandraiky marary mihitsy vokatr'izany. Naina, Naina, aiza ialahy teo e? Ahoana ry papa? Naina. Eto akaikinao eto eny anie. Marary aho lesy a, tena. Fantatro izany e. Tena marary aho. Ny mpitsabo koa anie ry papa tsy mijery anao fotsiny fa efa manao ny asany e. Naina, zanako lesy e, aiza ry zareo amin'izao a? Mila azy ho tonga eto aho. Izy ireo ihany ireny ihany no hany fanafody ilaiko dia ampy hahasitrana ahy lesy e. Tena nify papa. Efa tena manao ny tsy ho zavatra mpitandro ny filaminana ry papa a. Hay e. Tsy maintsy hitantsika ireny fa aza manahy ianao e. Tena hiova amin'izay aho letsy a. Misy farany tokoa ny zavatra rehetra. Marina izany papa a. Iza tokoa moa no nanam-po hoe izao sisa ny hiafarany e? Tsy hiantehitra amin'izay harena mety handalo intsony lesy a. Ny lasa tsy azontsika iverenana intsony fa ny ho avy no amboarina sy ho karakaraina. Ndao hanova famindra ry papa a. Misy olona izany. Mba zay no jereko. Sao dia ilay mpitsabo hanindrona anao ary izany? Naina! Dada! Ato ve nareo e? Ho avy ô! Lisy! Zanako! Sendra! Tena nareo ve ireto e? Eny letsy ry Naina, izay tokoa ireto. Andraiso papa. Misaotra an'Andriamanitra fa tonga ihany ny zanako. Avy ety amin'ny tantsaha zanako izany. Tsy naninona nareo? Ny vadiko malalako, zandriko ah! Papa, papa malalako, tonga izay. Andray anaka, sendra nisy hitako ihany nareo, sitrana marina, velona ny zanako, avia aty daholo ny zanako e. Eny ry papa, tsy naninona izay. Fa nga papa narary e? Ary toa lasa mahia kely sady An! Naninona ianao? Ka na ny tsy fahitana anareo efa mianaka tampoka teo aza tsy fantatra hoe taiza nareo, maty sa velona, ahoana? Izany ve dia hampilamina ny saiko anaka? Ary ahoana no nahafahanareo tany e? Fantatra ihany koa ve ny mpanao ratsy nitazona anareo? Dia efa tratra izy ireo ve e? Eny tokoa. Rehefa iny nisy namaky iny ny trano dia nentin'ireo jiolahy izay efa mianaka. Andray anaka. Tsy hainay nefa izay toerana nitondrany anay. Ny andro koa moa alina rahateo. Efitra iray maizina be izay no nametrahan-dry zareo anay. Dia, dia, dia ahoana no nahafaka anareo tany e? I Nary no nanavotra anay. I Nary? Ie, raha tsisy an'azy angamba dia efa tsy hay izay niafaranay tao. Tamin'ny fomba ahoana akia ry Bavy? Sady nga moa Nary tsy hoe nody e? Aleo mihitsy izy no hanazava an'izany ka. Izy ahoana e? Fa nga ho avy eo izy ka tena tena tsy azoko ry sendra. Eny e, ao ivelany ao izy, andraso fa antsoiko vetivety. Ka mandrosoa letsy ry Nary a! Mandrosoa! Eny akia, hum, salama daholo nareo? Ie, salama tsara zay an! Salama lesy zay ry Nary a! Mahafinaritra izany, hum! Ka nanahoana izany zava-nitranga teto an-tanàna izany e? Henoko tamin'ny sendra mantsy fa hoe nisy jiolahy nanafika taty. Izany mihitsy anaka, tena nisy tokoa. Izy efa mianaka moa no nataon'ireo dahalo takalon'aina tany e. Ny taratasim-pananana iray manontolo lasa daholo. Saingy ny tena zava-dehibe amiko aloha dia ny fahitana azy efa mianaka velon'aina soamatsara tahaka izao ndraika. Izany ve ry Papa? Ie. Dia lasa any daholo izany ireo taratasim-pananantsika rehetra? Ie. Saingy tsy maninona izany fa ireny koa anie ry anaka isany mbola azo soloina e. Fa raha nareo kosa tsisy mahasolo satria tena sarobidy amiko e. Misaotra Papa, tianay foana ianao. Humm, zany aloha eo ihany fa ahoana lesy ny fomba nanavotan'ny lahy an'ireo vady aman-janako sy io anabaviko tsy foiko io ry Nary a? Ah, ny zandary taty no nampandre ahy fa nisy nanafika ny tranonareo. Ay! Avy hatrany aho dia nidina raha nahare an'izany. Tsy nandalo tety mihitsy aloha fa naleoko mihitsy nanao fikarohana miafina. Humm. Mpiandry omby tratra alina teny Antsapanana no nahatsikaritra fiara miafina tao anaty ala. Avy hatrany izy dia nampandre anay dia izao e! Avotra soamatsara izy efa-mianaka. Tena misaotra ry Nary a! Olona tsara tokoa se! Eto ihany koa dia mifona amin'i se satria noheveriko fa i se anie no tao ambadik'izao tantara ratsy izao e! Menatra an'i se tanteraka aho, marina e! Izaho koa lesy ry Nary a! Mifona amin'lah tamin'ireny zavatra ireny e! Kanefa maneho fisaorana ihany koa letsy e! Zava-dehibe tokoa izao zavatra vitan'lah aminay izao. Ah, tsisy fisaorana izany ry zareo e! Inona fotsiny moa maha mpinamana e! Sady adidy tsy azo ialana koa nge izany e! Fa saingy ity taratasim-panananareo ity koa izao no ohatran'ny mampalahelo ko! Ka raha ny tena marina koa anie dia. Tsy anay ireto fananana ireto. Aha, fa tsy antsika ahoana ry papa? Eny hoa, inona koa ary ity lazain'i papa? Ka angaran-dry avokoa ireto fananana igalabonantsika mianakavy ireto e! Ingaran-dry iza ry dada Rafato a? Le hoe zandrin'i dada efa maty efa ela ve izany e? Eny anaka, raha ny tena marina dia izao e! Tsy tena zanak'i Razily sy Rasoamalala ray aman-drenin-dRandria aho fa ankizy notezana e! Dia izao koa, velom-pialonana an-dRandria tanteraka aho noho izany satria tsy dia tena tia ahy loatra izy mivady. Taty aoriana dia nahataoko avokoa izay fomba rehetra nakako ny fananana rehetra ho ahy. Ingahy-Randria koa moa tsy nianatra ka mora tamiko ny nanao an'izany. Tena nampitondraiko ny mangidy. Tsy mba namaly ahy mihitsy izy. Ankehitriny vao tonga saina fa tena tsy nety ireny nataoko ireny rankizy a. Indrisy anefa fa efa tsisy azo atao intsony e. Neniko ny lasako. Tara loatra ve ny fiovako e? Mendrika koa angamba ny ho faty e. Tsisy tokony hijanonako eto intsony rankizy a. Mifona aminareo rehetra e. Mifona rankizy a. Hay ve izany ny zavatra marina momba ny fananantsika e? Eny anaka. Fa tsy nety koa tamin'izany fotoana izany ny nataoko tamin'i Koto e. Koto ilay tovolahy kely be fandeferana. Tena tsy tiako mihitsy izy tamin'izany. Za anie ry papa no namono an'i Koto e. Aoa, inona tsara hoe ity lazain'i lalina io? Eny hoa, inona daholo ity lazainareo ity e a? Inona daholo ity? Efa namono olona ry zareo a! Za nanosika azy tao anaty rano. Manko. Nentin'ny fialonana diso tafahoatra loatra tamin'izany fotoana izany satria izy nahay fianarana kokoa noho izaho. Sakosakon'ny nenina ankehitriny. Feno fahalotoana ny lasako rehetra ary mihoso-drà ny tanako e. Mangina lahy e. Izaho no diso tsy nahay nitaiza an'lah. Lalan-diso no nampianariko an'lah hatrizay ka rariny raha nahavita an'izany lahy e. Menatra tanteraka ny tenako aho satria izaho daholo lesy no foton'izao rehetra rehetra izao a. Andriakako ianao ô. Inona daholo re ty e ha? Inona daholo ty e? Ary fa maninona koa no mitomany ialahy Nary a? Malahelo ny fiainako taloha e. Aa. Nahantra loatra izay. Indrisy. Voavaly ankehitriny ilay fanontaniana napetrako tamin'i Dada tamin'izany hoe, Fa maninona ho'a ry Dada ary Naina no tsy tia antsika mihitsy? Akia fialonana? Mialona amin'ny fahantrana ve? Ambany ny toerana nisy an'i Dada raha teo amin'ny tanàna ity saingy nandefitra foana izy. Ho aiza tokoa moa e? Fa tsy azoko, fa misy inona ry se ry Nary a? Misy inona e? Eny tokoa ary Nary a, misy inona? Maty ary Naina tamin'le natosik'i se iny aho. Nisy nanavotra ahy ary dia izao, izao mbola velona manoloana anareo izao. Ahoana tsara? Ahoana? Ahoana? Eny zareo a. Izaho tokoa no Koto. Nary! Koto kely fahiny zanak'i Randria sy Rafara nonina teto amin'ny tanin'Antsahavola ity. Sao dia mba manonofy ary ry olona. I Koto hoe ity hitan'ny masoko ity? Inona ity zavatra ren'ny sofiko e? Ah tsia, tsy i Koto izany se! Tsy i Koto aho se! Na izaho koa aza tsy mino ny saiko marina e! Ahoana no inoanay fa ialahy ny Koto a? Eny hoa! Nary a! Fa ahoana hono ilazanao fa ianao ilay Koto? Ny fokonolona ary hono lany aiko mihitsy tamin'izany nitady an'i Koto tao amin'io rano tsy hita fary io. Ka zao e, tadidinao moa ry sendra le teniko tamin'le tsika vao tonga voalohany teto hoe ohatran'ny efa hitako aho ty toerana ity. Teo ihany koa le fikarohana miafina nataoko tamin'ireo mponina manodidina teto. Tadidinao koa ve ry Naina le tsy nanomezanao ahy mofo fa naleonao nomena ny alika? Ny namatoranareo sy faly talohan'ny nanipazanareo anao tamina tolobolobo, ny kilalaoko nisimbanao, vao mainka nitombo ny tsy fitiavanao ahy rehefa afaka CEP fa saingy ianao tsy afaka kosa. Le za vonoinao ry dada Rafaty fa nolazainina fa nanosika azy nefa Miendrikendrehana fotsiny. Ny tsy nitondranao anay sy dada anefa dia lalana iraisana ihany ny antsika. Tena ise tokoa ve ity ry Koto a? Ise ve io e? Eny hoa, ty lozako marina. Ny marina tsy mba maty e. Iza tokoa no nanam-po hoe i Koto izay noheverina efa maty ataonany maro lasa no miverina indray ankehitriny ka. Tena menatra tanteraka anao izay ry Nary a. Resy aho ankehitriny anaka. Mifona aminao aho. Mamelà se ny helokay a. Diso tokoa izay e. Na dia mafy tokoa aza ny fampijaliana nataonareo anay. Indrindra fa i Dada izay tsy navelanao ry Dada Rafatro mba niaina tao anatin'izany fiainam-pahasambarana izany. Sarotra adinoina tokoa ny lasa ary tsy azo fafana ihany koa. Na dia teo aza anefa izany dia misaotra anao ihany ry Naina satria raha tsy natosika aho tamin'ireny tsy ho toy izao ny fiainako. Viva 98.8. Tena olon'ny fahendrena tokoa ianao ry Nary a! Na dia efa izany aza no nataonay anao sy ireo ray aman-dreninao mbola novalianao soa ihany izay. Tena tsy hitako intsony izay ambara ry Nary. Inona lesy ny ataoko ry Nary mba hamaliako ny fitiavana nataon'lah ahy? Misaotra lesy e! Sambatra loatra lesy zay fa manana an'lah. Ao amin'lah tokoa ny tsara rehetra. Sambatra lesy zay ho vadin'lah ty ry Nary a! Sady nijery kely taty amiko ihany Naina nilaza an'izany. Samy ho tia dia gina fotsiny. Hay ka i Koto ihany no Nary. Boribory tokoa ny tany. Efa nobeazina tsy hanao ratsy ny hafa e. Dada ihany koa nilaza tamiko fa valio soa foana hono ny ratsy ataon'ny olona aminao. Dia hono ary Nary? Eny tompoko. Inona izany izao no ataonao ka? Hitory anay ve satria nalainay daholo izay tokony ho fanananao rehetra? Eny e, zo an'se tanteraka izany ary ekenay daholo ry se ry Nary izay ataon'se anay a. Ka na ny taratasim-panana namerenana an'izany any aminà ry aza anie ka very e! Izany hoe an'lah daholo tokoa mantsy izany ireto rehetra rehetra ireto fa izay dia mpindrana fotsiny. Tsia ry zareo a! Efa nareo ireo ary foko tanteraka ho anareo daholo. Izany ve ry ty? Ity ny porofo manamarina an'izany e! Ity raiso fa taratasim-panananareo ihany ity. Iny ro averiko fa tsy ho ahy. Iny, raiso, raiso e! Nary, ta, Nary a! Tamin'ny fomba ahoana no nahazoan'i Sy an'ireto? Ahoana ity nazahoan'i lahy an'ireto a? Za ihany no toa ambadika ireny taratasy hitanareo ireny e! Dia mbola za ihany koa no naka azy efa-mianaka teto sy ireo taratasim-pananana rehetra. Tetika efa nomaninay sy Ravelo ary ny zandary izao. Ny hanafahinareo no tena tanjonay. Tena lalina izany marina. Tena tsy nampoiziko indray iny ry Nary a! Na za koa aza ry Papa a! Hay ve ka sarin'ady fotsiny ireny nataon'ny fokonolona sy ny zandary ireny e! Tena misaotra indrindra lesy ry Nary a! Fa maninona moa no averinao aty aminay indray ireto ry Nary a? Tsia an! Anse anie ireto e! Ento fa izay anie mpindrana ihany e! Efa nafoko anareo daholo ireto ka ento e! Ary tsy haka na dia tapa-panjaitra iray aza! Tena miaiky ny hatsaram-ponao aho anaka! Sambatra tokoa izahay manana anao! Eh, Dada sy Neny malala, ontsa tokoa ny fo mahita an'ity fasana nilevenanareo zara raha misy tany dongona akory. Indrisy, tara loatra ny fiverenako. Dada, evite ahy hitondra an'ilay zavatra efa nampanantenaiko anao. Tonga aho. Dada ô! Mafy tokoa ny zioga nampitondraina anao. Toa hitako eto anao ilay mitomany nalahelo ahy. Tsia ry dada, tsia ry dada tsy foko. Miverena re e! An'Andriamanitra tokoa ny aina. Izao tokoa ve ny anjarany e? Ankasomparana kosa e! Very taingenam-pody ity ianao ity ry dada. Saingy na dia efa niezaka nanohatra aza tapaka ihany. Andriampiadanana ry dada sy mama tiako neny ary tsy foiko. Andeha hiverina amin'izay izay ry dadatoa a! An? Nareo iza letsy? Nga ialahy nitondra namana hafa? Eny hoa, fa nga misy olon-kafa niaraka tamin'lah taty ka? Eny anaka, mitso-drano an'se aho. Tohizo ny toetra tsara efa ananana an'se hatrizay. Dia misaotra betsaka fa tena nitondra fiovana lehibe teo aminay tokoa ny fiverenanao indray. Mahaleova manasana ry zanako a! Hody aloha tsika ry sendra, andamindamina ny tokony hatao rehetra. Vita izay dia hiverina aty izay hanatanteraka ny fisehoana sy ny vodiondry. Nary! Eny akia ry sendra. Alaiko ho vady ndry sa tsy tian-dry izany? Andriakaky o! Tiako ka! Tena marina ve izany ry Nary? Eny akia malala. Ianao no hitako dia ho sambatra tanteraka ny fiainako. Avia aty ho sakambiniko izany malalako izany e. Andriakaky o! Dia arahabaina sady izany nareo roa kely ko. Dia aza atao ela ny andro malaza e. Za indrindra Aza atao ela a. Za ny hafaliako mandre an'izany marina mafy. Tena sambatra izay nahazo anao ry Koto a! Marina moa. Elah koa efa nary io fa tsy Koto izany intsony. Viva Radio nanolotra ho anao teo. Jodasy mpitia. Tantara nosoratan'i Akora Voasetra. Novelomin'i. Rakoto. Faly, Fety Raobelina. Niaraka tamin'i. Iravo. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Bax Ranoarivony. Jodasy mpitia. Fizarana faharoa. Tantara notontosain'i Maningotra.